Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 9 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 10 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy. Hanorina tandrifin-drahona mety harakotroka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona mahalana any avaratr'i Toamasina. Andrahona vitsy any an-kafa. Fa avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Andraona vitsy. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any an-tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Misy alon-drano avy atsimo. Manomorontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andramina misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra. Hahatratra 1 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona vitsy any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra.